Hifidy ny Eny isika ho an'ny Lalàmpanorenana hirosoana any amin'ny Repoblika fahaefatra. Hitondra fiovana lehibe eto amin'ny firenena ny safidinao. Eny ho an'ny fiovana ara-politika. Lalàmpanorenana ialana amin'ny jadona sy fanamparam-pahefana. Ametrahana fanjakana tan-dalàna sy tsara tantana. Hiantohana ny zo fototra maha olom-pirenena sy ny maha olona. Miantoka ny demokrasia sy ny fandimbiasam-pahefana am-pilaminana. Eny, ho an'ny fiovana mitondra mankany amin'ny fampandrosoana. Fampandrosoana mirindra sy maharitra hatrany ifotony. Manome andraikitra sy fahefana ny vondrom-bahoaka ifotony, indrindra ny fokonolona. Eny, ho an'ny fiovana eo anivon'ny fiarahamonina malagasy. Manome hasina ny fiandrianam-pirenena. Sy mamaha sy mandidy ny vahoaka malagasy. Rafitra mampivelatra amin'ny maha olona. Amin'ny lafiny rehetra. Lalàm-panorenana manome lanja ny faritra rehetra. Ho reharehan'ny mponina ao aminy sy ny Malagasy manontolo. Eny, ho an'ny fiovana eo amin'ny rafi-panjakana. Lalàm-panorenana ahitana fifandanjam-pahefana tena izy. Ary manome hasina ny rafitra rehetra. Rafitra afahan'ny daholobe mandray anjara. Isika rehetra, andeha hifidy ny Eny ho fanatsarana ny hoavin'ity tanindrazana iombonana ity. Ento ny anjara birikinao, tanteraho ny adidinao, fidio ny Eny.